Manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao moa fo dia heveri ny exopol izay tarihana andriamatoa Cyril Rasambzafy fa efa nisy ny fehikevitra navoaka ny FFKM ary heverina fa ny fanatanterahana ireny no vaaolana ho an'ny firenena. Ao anatin'ny tontolo politika hatrany moa fo, anisan'ny mpikambana ao amin'ny ankolafy ravalomanana ny antokoteza ary nitondra ny fomba fijeriny amin'ny fivoaran'ny toedra raha ankehitriny, indrindra amin'ny firosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Nanambara ary andriamatoa Jean-Louis Rakotoambo filoha nasionalin'ity antoko ity fa kandida lalao ravalomanana ihany atreto no kandida ny ankolafy ravalomanana. Ramatoa lalao ravalomanana ihany atreto ny kandida ofisialin'ny ankolafy ravalomanana. Raha nambaran'andriamatoa Jean-Louis Rakotoambo filoha nasionalin'ny antoko teza rehefa niresaka momba ny toetra ara-pirenena sy ny firosoana ny fifidianana ho filoham-pirenena. Betsaka hoy ny nambara ny fandeferana nataon'ny ankolafy ravalomanana ary tsy afaka miteny amin'ny anaran'ny ankolafy ireo izay mikasa ho kandida ao anatin'izany ankolafy izany. Tiako ny mampatsiahy fa nanao izay fandeferana azo atao rehetra ny mouvance ravalomanana mba hampandeha sy indrindra indrindra vao antsika amin'ny krizy. Mampatsiahy fotsiny aho fa tamin'ireny fidirana ato feu de route ireny na dia vitsy anisa izy zahay dia nampiseho bonne foi bonne volonté ny hoe ndao ary a mba tsy lazaina fa itsy andray ny sakana. Fa roa manarak'izay rehefa nyterena président Ravalomana nanaiky ny niny dia nanaiky an'izany président Ravalomana eny ary raha ohatra ka tsy ny filatsahako no mety anavitra an'la firenena ho any amin'izao krizy zao a dia nyokena. Dia nytenenina indray ny hoe andao irosany amin'ny fifidianana amin'izay dia nampiseho fahavononana mouvance Ravalomanana irosana amin'izany élection zany ka rehefa nanolotra ny kandida lalao ravalomanana dia natao daholo izy izany rehetra io a mba tsy ah kandida azy. Ka ny mouvance ravalomanana dia tsy manana fa tsy kandida iray ihany dia lalao ravalomanana, tsisy kandida hafa izany izay tapaka atao amin'ny mouvance ravalomanana. Raha ohatra moa ka misy ny sasany dia irotsaka ho kandida zoany zany a niteza manokana tsy amery so olony zany fa afaka milatsaka izy fa saingy izao milatsaka amin'ny anarana izy fa tsy milatsaka mouvance ravalomanana. Misy ve zany ny ady an-trano na tsy fanakazo-kevitra ao anatin'ity ankolafy ity? Ho an'ny teza manokana tsy mahagaga zany a fa anisany adversera atao hoe natahorana ny mouvance ravalomanana ary anisany noeritreritindreo adversera no potehany zany mouvance ravalomanana zany. Dia indrindraindrindra moa ny tima ny tena nataony an'izany a ny ainga tamin'ireny fisitahandrarinaivo reny zany a fialan'ny fetisaony zany a nandalo taty amin'ny ry meme zany a mbola mety isonga mbato ato sy ela ho hitatsika eo fa izany akory tsy mampotika mouvance ravalomanana fa mouvance ravalomanana manana repère tsara mihitsy a eo mitolona zay ataony. Ny repère nataotsy eo feu de route ny mouvance ravalomanana dia ny hoe mamerina président ravalomanana eto amin'ny firenena mandatsaka ny kandidahany miaro an'izany kandida zany mampandresany izany kandida zany ary indrindraindrindra mitondra sy miaro ny regime rehefa avy eo. Na dia teo aza ny fampiantsoana vahoaka Indro Misesy nataon'ny ankolafy ity nentina indrindra ny tsipahana ny fanolehana ny kandidan'izy ireo dia tsy mbola hijanona izy ireo anohana hetsika hitakin'ny zony. Raha nambaran'andriamatoa Jean-Louis Rakotoambo.